Fali miaraba tompokla, fali miaraba tompokoavy. Tonga soa indray eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada. Madagascar TV arahinao amin'ny ICI Television. Anisika dia iresaka mikasika ny kolontsaina sy ny zavakanto Malagasy. Manana vahiny tsika tsy iza izany fa ny tarika zandry gasy amin'ny alalan'ny Ony Rakotomalala. Faly miarabanao Andriamatoa Ony Rakotomalala, tonga soa eto amin'ny fandarana Malagasy eto Canada. Faly miarabanao Bary, faly miarabany mpijery rehetrarehetra izay manaraka ny fandarana any Canada, indrindra isika Malagasy izay mipetraka any. Manaroatra etoana miarabantsika rehetra tratra ny taona asaramanitra hitondra fahombiazanao antsika mianakavy ty taona vaovao ty. Tonga dia hidirako ilay tarika zandry gasy. Oviana moa izany no nitsangana na ny forona izany hoe tarika zandry gasy zany? Tarika zandry gasy tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo no niforona. Ka anefa ho valo taona izany izay. Misy firemonareo izany ny ao anatin'ny tarika amin'izao fotoana? Amin'izao fotoana ohatra ny tamin'ny voalohany ihany a, dimy lahy zany izay no anatin'ny tarika. Dimy lahy roa mpitendry gitara, mpitendry gitara iray mihira, dia misy anankiray manao aponga moa izany ny razana anazy. Aponga sy ny resaka ritmika angambany. Raha ny fahafantarana ny tarika zandry gasy dia ohatra hoe interprétation tena hoe ahafantarana anareo zany, fa mamorona hira anareo ihany koa ve ianareo dia sa mijanona amin'izay hoe interprétation zay ihany? Ie, tamin'ny voalohany, tamin'ny voalanomboka zany izay mihitsy n'ilay izy hoe interprétation natao, tsy tena hoe interprétation loatra fa miezaka zany izay namerina n'ilay hira taloha efa tsy heno intsony a, ataoko hoe tsy intsony fa heno mieloelo any an-tsofina. Fa taty aoriana namorona tokoa ny tarika zandry gasy ary misy hira maromaro a niforonina izay efa karakaraina any ambadibadikany moa izany, atao anatina rakira amin'izao fotoana izao. Iony moa izany ao anatin'ny tarika zandry gasy a, mazava ho azy a, inona ny tena hoe andraikitra natao hoe toerana ny iony amin'izany hoe tarika zandry gasy zany? Tena andraikitra ao anatin'ny tarika aloha izany mihira dia manao ny feo voalohany, dia ny ankoatran'izay moa izany hoe mamesosikevitra ihany rehefa misy zatra atao, ohatrany hoe manao enregistrement na ohatran'izany na amin'ny resaka fiakanjo, amin'ny resaka ny ankapobeany ety ivelany izany. Raha somary miditra lalina lalina kokoa hoe inona na tonga n'ilay safidy ilay anarana hoe zandry gasy, misy antony manokana ve izay? Ny antony ny safidianana ilay izy a, betsaka resoko be raha hitanisa, ohatrany hoe feo gasy moa izany izao no tena hitako hoe fantatry ny olona rehetrarehetra. Dia ireny andraisinay ho zoka mihitsiny. Dia teo izay nieritreritra hoe aha, maninona moa tsika raha tonga atao hoe zandry gasy, satria tsika zandry taty aoriana manohy sy mivohy an'ilay mozika iny ihany a, fa hoe amin'ny fomba fijerinay. Misy an'izay antony anankiray izay fa misy antony anankiray koa raha matadidintsika tamin'izany fotoana izany a, nisy ekipa nampanao baolina zandry gasy ny anarany, izay nanana ny lanja any tokoa tatia Madagasikara. Izay ny antony anankiroa izay izany ny antony. Dia eo koa ilay hoe mbola zandry ny ara-mozika izany izay amin'ny resaka hoe gitara bagasy ara-bakiteny mihitsy, satria izay vao aingana vao niforona moa izany vao tamin'izay raika ambin'ny folo sy roa arivo izay.
Misy tovitovizany amin'ny bakirany maleo lolosintariny vetsokira koa ohatra misy tovitovizany Le izy a mahasamihafa kely azy fotsiny. Izy moa zany samy hoe miainga avy amin'ny gitara le izy aloha, fa neny zandrigasy manokana mamoy a ny mozika anivotany, any hoe le bagasy anivotany a teto andrenivohitra no tena voizinay zany. Zany hoe nitendry ny gitara zany de vadika bagasy gitara io, fa tsy mitendry, tsy atao tendry vazaha zany, tsy ino moa zany miova ny akorony a. De zay le izy, zay le base-n'le izy. Fa miteny anao vetsikira, misy an'izy roa izy telo lahy musicien mpitendry ireo a, mpitendry ny vetsikira ihany izy ireo taloha. Ihany koa io mpiara moa zany mbola ao le mpitendry anankiray. Fa ny mamaleo sy lolo angamba ny ataoko efa somary ahoana moa zany atia efa varieté izy, fa azo lazaina hoe efa varieté. Fa zandrigasy indray a tena mitazona zay mampagasy azy zay mihitsy fotsiny. Sy ny sy ny hira hoe ny ambanivohitra eny. Eny ambony eny ambany fotsiny izay hirantarika ary ambetso fa ny fianaratsoa, fa izy iny koa tsy tena hoe iny zany tena avy any fianaratsoa moa zany tompony izy iny tarika ary ambetso. De nezahana lokona natao tena hoe fitendry gasy anivotany teto amin'izay izy rehefa avy eo, de nasiana n'iny fofona gitara mampagasy anazy iny. Ny tena gasy any ambanivohitra. Hono a io ny misy fihavanana ve ianareo mpikambana ho amin'ny tarika zandrigasa mpinamana fotsiny? Matetika matsy ohatra hoe rehefa mpitarika sipira ohatra hoe dia ohatra hoe misy hoe mpirahalahy na mpianaka ary sasany misy andre ve eo amin'ny tarika zandrigasa? Misy mihitsy le mpihira anankiray a fitahiana de dadatoanim-bola le mpitendry, fa izy mirahalahy mianaka ihany no misy roa mpihavanana. Zay moa zany lasa mpirahalahy ahoana moa zany artificiel ve? Ho an'io manokana efa atao hoe efa miditra amin'le efa eo amin'ny tontolony atao hoe mamatianina amin'ny tontolon'ny zavakanto raha ny fahitanao azy mahavelona tsara ve ny zavakanto any Madagasikara amin'izao fotoana izao? Tonga dia mahitsy be za ny misy karazana mozika mavelona. Ala tonga dia mahitsy be za. Ao ny bagasy manokana aloha efa tsy tena hoe tsy lamaody, fa efa miena namana vitsivitsy ny tena hoe manjifa an'le izy. Zay angamba ny tena marina. Fa izy moa zany le izy natao hoe fitiavana ny anaovana le izy, sady hoe adido an-tanindrazana ny sotoavintsika tsy azo ariana. Izahay manokana aloha zany tsy tena mivelona hatramin'izao aloha zany a, tsy mbola mivelona amin'ny hoe zandrigasy aloha, fa hita eo arindrinao angambany, satria rakirana voaka raha mbola tsy hoe tena migioka an'izay zavatra izay. Efa nivoaka ny Madagasikara ve nareo nanao fampisehoana na nisy nanasa na hoe ny solitena Madagasikara efa hoe nandeha nivoaka Madagasikara ve nanao fampisehoana? Mbola aloha hatreto fa irarian' izay zavatra izay, fa hatreto aloha izay mbola tsy nivoaka aloha. Raha misy malagasy ataontsika hoe naty ivelany maniry ny anasanareo tarika zandrigasy na fiangonana io na fikambanana asa azo fatapatarina inona avy ny fepetra takianareo amin'izay mety ho fifanarahana raha misy olona liana nafatra ny tarika zandrigasy? Amin'izao fotoana izao aloha zany a zandrigasy a de ino moa zany zafa zany vokatra ny miritsoka production, satria miara-miasa akaiky amin'izay a ny raisin'zareo an-tanana izay ara-rotiny etoana ny fisaorana anazy koa. Raisin'zareo an-tanana izay de zay zavatra zay angamba ny zareo ny afaka mandamina an'izay.
satria tsy efa zay efa ndraisiny an-tanana zay zany zay a dia tsy mahatapaka rery intsony hoe ohatra sy ny ahoana tokony atao. Zany hoe miritsoka foana no Atreto manapaka aloha. atreto aloha. Telefonitsika. Album, miditra amin'ny album indray hoe album firy io no efa hoe navoaka ny tariga zadragasy atreto tamin'izay nisina nomboka tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo zay. Raha misy olona aty amin'ny diaspora maniry azo an'izany, ahoana ny mety hoe ahafahany manafatra sa mividy ny fianakaviana dia manafatra ny fianakaviana dia tonga sa hoe misy point de vente azo ividianana avy hatrany aty ivelany? Nisy raha kira mihitsiny, nisy raha kira mihitsiny nataonay tamin'ny taona 13 sy roa arivo, tondra ny lohateny hoe vakoka sy sotoavana. Fa io raha kira io a tsy navoaka naparitaka ho jifaina eny amin'ny fivarotana, fa ataoko angamba hoe atao vaonty nizaraina tamin'izay olona kaikikaiky se nanjifa hoe komanta taty aminay zany e. Fa raha ohatra misy amintsika any ivelany na ohatra zany anafatra dia afaka omenina reo, tsy maninona mihitsy. Zay raha kiry zay zany hoe clip sa CD fotsiny sa Rakipeo angamba ny resako anazy, rakipeo satria tsy clip anankiray no natao tamin'ilay izy. Raha nahita angamba nareo amin'ny YouTube ao misy hoe Pangalana, dia Pangalana no tao anatin'ilay rakira voalohany zay hoe vakoka sotoavana, fa tsy navoaka mihitsy moa zany izy. Zay nefa rindra nanaovana ilay izy a, dia bon. Fa raha ohatra hoe misy te hanjifa dia misy ao zany ilay izy, natonta maromaro a, fa misy ao zany. Fa rakipeo. Rakipeo. Zay ny ity ivelany fa raha ohatra hoe any Madagasikara, satria betsaka ihany koa Malagasy any Madagasikara manaraka ny fandarana amin'ny internet, afaka manafana lanonana ve ianareo raha ohatra hoe misy manasa any Madagasikara? Tena afaka mihitsy ary zay le teneko hoe tsy le fivarotana le raha kira tsiny no mbola hoe nikioka an'izay zay a, fa raha anisany hoe nisy namela zandrikasy a dia ny fanafanana lanonana, mariazy, soratra, didipoatra, ohatr'izany zany, manao mihitsy zay ka manao zay. Le tena le mivohy an'le mahamalagasy mihitsy moa zany tena hoe mahazandrikasy an'zandrikasy raha atao mahitsy sy tsorona arak'izay. Misy an'izay le izy, fanefany a rehefa tena raikitra, rehefa misy ny fanafanana lanonana dia sarotsarotra ihany hoe tsy hirahira hafa, fa be da be ny fa kosany a ninina hirahirainy eo zany dia mijanona ho bagasy ireo gitara ireo, ary mety tsy hinao ianao raha teneniko fa misy irany jojoby tendrenay bagasy rehefa mandeha ny animation. Misy irany afaka lalaovina daholo zany ny mozika rehetrarehetra, afaka manao anjakatiana, afaka manao mozika, misy indraindray ary zay manao goldman fa gitara bakasy ohatra. Dia malalaka be zany le izy, fa le fanahy amin'izay fotoana zay, le fanahy le mozika angamba any amin'le gitara sy le fitendry no apetraka, fa voatazona foana ny bagasy Anira-pivavahana. ira mpivavahana. Mazava ho Ok. azy, mazava ho azy, satria anatin'ny mozika reny ary tena mety ho faina bagasy. Ya, dia mbola manaraka hatrany ny fandarana Malagasy eto Kanada ianao. Miresadresaka moa tsika mikasika manodidina an'izany tarika zandrikasy zany. Vahiny androany Ioni Rakotomalala avy amin'ny tarika zandrikasy. Ono a Ioni tarika zandrikasy ny asa sosialy, manao asa soa amina didy eo amin'ny fiarahamonina ve ny tarika zandrikasy? Samy mijanona amin'izay hoe resaka hirahira sy resaka hirahira zany. Atreto aloha zany zay mbola tsy nanao mihitsy, fa mirary dia mirary zay. Raha ohatra ka hoe misy miantso anay ny
fivondronana ohatra na eto Madagasikara raha tsy mampaninina mihitsy hoe ataontsika hiara-hiasa ohatra raha tsy mbola nisy loha zay zavatra zay, ataontsika hiara-hiasa fa zay vola azo eo metsika ny retsy na ohatr'izao a tsy mandà mihitsy zay, fa mbola tsy nahazo sosokevitra momba an'izay aloha zany zay, fa vonona zay ny anao an'izany zavatra any ohatra ka raha misy raha misy miantso. Tarika trandrakasy sy ny politika miaraka be zany sa zavatra fanao tsotsy avaratra sy ny artiste politika engagé ve ny ataoko angamba hoe tsy miaraka mivantana sagany izy hoe tonga dia tsy mivantana, fa kosa angamba ny any am'resaka hoe fanabeazana angamba ny ilazako anazy fanabeazana satria inona moa ny politika entina ve tsy resaka hoe sotoavana sy inona re fitazomana an'izay fahendrenana anantsika izay. Zay angamba ny ataoko hoe resaka politika afaka idiranay a, satria raha ohatra ka raha endry tsara ny vahoaka sy ny mpitondra dia ataoko angambany hoe mety hoe mahafinaritra ihany, mirindra tsara angambany. Itsika manana harena be da be misotoavina, manana harena be da be amin'ny afatra ny lovatsofina sy ny karazany a, ataoko angambany hoe zay angambany anjara birikinay mampipita an'izay zavatra izay amin'ny indrindrandrindra ny tanora, indrindrandrindra ny tanora amin'izao fotoana satria iaraha mahalala ny zava-misy. Misy filoha vaovao tsika zao, ahoana fihetsepo amin'izany filoham-pirenena vaovao zany? Fihetsepo filoham-pirenena vaovao raha ny hevitro moa zany, satria zaho zao ny eto fa ny hevitra zalany tsy fantatra. Mahafaly ahy aloha zany a, zaho moa zany tsy dia nirona loatra tamin'ilay izy, fa mahafaly anahy fotsiny hoe tony satria ny zavatra anisan'ny natahorana, natahorana hoe rehefa mivalina izy dia korotana isaorana an'Andriamanitra anefa fa tsy nisy zay zavatra izay, fa ohatrany hoe lamina zany dia misy fitoniana zany e, satria tao alohan'izay fifidianan'izay hitako mihitsy hoe samy natahotra daholo hoe raha lahy ny anina dia korotana ihanina, nefany a zao moa isan'izao hoe raha antsika mahita fa mbola tsisy korotana aloha hatreto. Zay no hitako hoe fa enganemba hanisambatra Madagasikara atsika. Amaraparina fandaranantsika, inona no mety hoe programma ny tarika amin'ity taona ity, asa mety misy na seho na antsehatra na inona mety hoe programma ny tarika? Eo indrindra tsika araka ilay nilazaina teny aloha hoe misy rakira vitany zandrikasy a natao Miritsoka, manam-pikasana ny Miritsoka production a moka ny rakira io miaraka amina seho lehibe anankiray a eto Madagasikara aloha zany iny efa ao anatin'ny fandaharana ohatrany na eny eny ihany a hoe isy any ivelany ono fa esahana ano moa zany mino aho fa isy zay zavatra izay amin'izay mba tonga soamantsara any izay manao an'ilay izy. Na asa misy teny kely afatra ho an'ny atao hoe ho an'ny diaspora, ho an'ny mpijery ihany koa ny sy mpanaraka an'izao fandarana malagasy atỳa Kanada zao? Ny afatra angamba ny apetrako dia hoe resaka mozika ihany angamba ny tiatenenina hoe manan-karentsika, manana mozikatsika, mozika mahafinaritra izay zandrikasy tsy hoety foana koa ny zavatra mahafinaritra teo napetraky ireo zoky ireo ohatra ny hoe feogasy, lolo, maleo sy ny karazany a zay mifoy ny gitara moa zany, fa izay zandrikasy manohy fotsiny, fa ny angatahako hoe aza vela ho faty ny mozika atsika. Eny fa na dia eto Madagasikara ary misy ny fianakaviana sy ankohonana tsy mampihaino mozika malagasy ny zanany, misy mampihaino samy manana ny tiany moa zany, zaho mampirisika atsika malagasy hoe ampihainoy foana ihany sao dia mba tiany, fa raha tiany ilay izy a dia tafita ilay zavatra dia tsy ho faty mihitsy ny mozika antsika, ary tsy ny vahiny andrasantsika anao bakasy, dia tsy ny vahiny andrasantsika amelona ny hiratsika taloha, fa rehefa ao anatin'ny zanakitsika ilay fanahy tian'io mozika io a dia vohiziny ho azy io.
amin'izay fotoan'izay izy tsy lovan-tsofina fa tsika foana mamela an'ilay izy. Tsy nangamba ny afatra ary mamela ireo teny frantsay kely ako angamba fa identité atsika io, identité io ary io atsika fa tsy hoe nalay tahaka tany ambadika tany akory ary arena be da be ara ny vahiny tonga aty mitady izany hoe hividy ragikira misy sodina, hividy ragikira misy valia, mody avy aty mitondra valia mianatra mitsoka sodina. De tsika indray ve raha ohatra ka manam-paniriana anao zany zavatra zany de atao fa mahafinaritra ho an'ny Madagasikara. Madagasikara. Dia isaorana be dia be ianao tamin'ny fanekena nyresadresaka teto tamin'ity fandaharana anankiray tamin'ity androany ity. Mankasitraka, mankasitraka ny fandaharana dia mankasitraka antsika rehetra any lavitra any izay tena lavitra be tokoa. Dia mirarosoa antsika mianakavy a dia ho ela velona mpakasa. Dia izay ihany koa no namarana ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray amin'ny fandarana vaovao veloma tompo. Moniady ve te amoy fo ianao mikiriza sombinaina fa fomba tany zao de niady ve zay tsy mantsy atao de niady ve Saina, o mampisento a